Dia faly miarahaba anareo rehetra indray tonga soa tsara eto amin'ny chaîne. Ity ilay vidéo izay efa be mpiandry be indrindra satria efa nolazaiko hoe ho ataoko, sady somary spécial ilay satria hihira ho anareo aho. Somary atao a cappella ilay izy satria tsy te hiditra amin'ilay copyright amin'ny resaka YouTube ahako, fa ho hitanareo ihany ny anaovako anazy. Dia androany izany aho dia ho ataoko ilay hoe hira maha. Ndao ary. Ity hira voalohany ity hira ahatsiarovako an'i Madagasikara satria 10 taona lasa tokoa izay. Efa ho 10 taona hozy izy ilay hira fa tena 10 taona lasa tokoa izay. Dia ie, mampatsiahy anahako an'i Madagasikara ity hira ity. Gasikara, Gasikarako, tany niaviako ianao ka tsy maintsy tiaviko. Na lavitra aza nefa nelanelany any sy ny aty, antenaiko fa mbola hihaona ihany tsika. Gasikara, Gasikarako, tany niaviako ianao ka tsy maintsy tiaviko. Na lavitra aza nefa nelanelany any sy ny aty, antenaiko fa mbola hihaona ihany tsika. Ity hira manaraka ity indray ahatsiarovako an'i dadanay. Hira hoe mety ho hirainy ho anahako ilay voalohany, dia hira ho hiraiko ho anazy ilay faharoa. Ie. Na rehefa ohatra hoe mandeha, rehefa ilay mandeha mariazy ireny dia hira hirain'ilay raim-pianakaviana ho an'ny zanany vavy ilay izy. Ndeha ianao ry zanako vavy, f'efa io ilay fanilon'ny andronao ho avy. Andeha ianao, andeha ka mahereza, ny tokantrano nanoiriko hateza. Hey, izany fahiny, toa nofiko ve ny fahiny, dia vola mazava re anilan'i Dada sy Neny. Ry rivotra ambadiky ny ala, mba any ve Dada malala? Laza, lazao rehefa manina azy aho izaho. Ry volana ambony, ny lasa tsy very intsony. Reny sedram-piaviany, ireny saika tsy mahatsiaro am-po. Ry rivotra ambadiky ny ala, mba any ve Dada malala? Lazao, lazao rehefa manina azy aho izaho. Ity hira fahatelo ity hira tiako indrindra tamin'izahako mbola adolantsento ve izany ny filazana izany? Tamin'izahako mbola collégienne tany Madagasikara. Hira fihiranay sy kozinanay koa izy ity, ahatsiarovako anazy koa ilay hira. Indrindra fa rehefa ilay amin'ny farany ilay amin'ny refrain ilay miakatra be iny dia samy meme satria tsy takatra ilay izy. Satria ny feon'i Kix somary avo be izay ihany. Fa tena tiako be mihitsy ity hira ity taloha. Tsy dia tiako intsony izy amin'izao sady tsy dia inoako intsony fa ie, ahatsiarovako ny kozinanay ity sy mampatsiahy anahako ny fahatanorana ve? Ny tamin'izahako tamin'ny adolantsento e. Hatramin'izay toa nangina foana aho, nandefitra. Tsy mba namaly anao matetika aho, milaza fa tiako ianao, nefa indraindray araraotinao. Ho ahy. Sy ho anao no nandeferako hatramin'izao, fa tsy hoe sanatria tsy sahy aho. Ity hira manaraka ity indray a, mampalahelo anahy ity hira ity. Tsy ilay hira no mampalahelo satria ilay hira tsara be, fa tamin'izaho mbola collégienne koa, classe de troisième ve sa quatrième, troisième ka, nanao fety sekoly izay sa non, nanao fitadiavam-bola izay ho an'ny voyage d'étude anay, dia nihira izay sy ilay namako izay, dia ity ny hira nataonay. Be mpitia be mihitsy ny izay roa rehefa mihira, mankafy be mihitsy ny olona, fa indrisy aho fa nandao an'ity tany ity izy tamin'ny mbola, tsy haiko, mbola 16 ans izy tamin'izay sa mbola, eny, mbola tanora zany e, fa tsy niara-nianatra intsony izay fa efa taty Amerika ako aho, fa henoko ilay vaovao tamin'ny namanay hoe maty izy, accidenté, dia tena mbola jeune izy, tena mbola jeune, dia ahatsiarovako anazy ity hira ity. Ireo nofinofy nomeko anao ho valiny zava-tsoa azoko taminao, fitiavana matotra tsy adalany intsony, ho anao avokoa ny fiainako. Tsy takatry ny saiko, ny heriko, ho atambatro vato ato anatiko. Rehefa sambatra aho dia hozaraiko aminao ny elatro, isirintsiny isika roa eny an-danitro. Sambatra aho manana anao, miankina tsisy tahotra, sambatra tsy tavela mangingina. Ity fiainako nanantena olo-tsotra toa anao re, olo tsara tsy foko atakalo ho an'izan'iza, ho avadiko ireo pejy maizina rehetra ny tantarako. Dia ity hira anankiray indray ity ahatsiarovako ny namako rehetra tany amin'ny lycée. Nanao seconde tany Antananarivo aho tany Madagasikara, fa antsasan'ny taona ihany ahako no tany, fa avy eo ahako lasa nankaty, dia fihiranay sy ny namako izay telo vavy mpihira an'ity foana, dia angamba raha mijery an'ity vidéo ity ilay namako izay dia fantany tsara mihitsy ny tiako ambara. Ie, mampatsiahy anahako an'izy roa ity hira ity. Rehefa tsy eo ane izy iny to lasa embonembona, lasa ventso sy tomany lava izao, mirediredy toa adala tsisy atao, mitady anao, mitady anao. Izy irery, fa izy irery ihany, izy irery, izy irery no mba hay, izy irery, fa izy irery ihany, izy irery, izy irery no mba hay. Dia ity hira manaraka ity indray ahatsiarovako an'ireo namako rehetra niaraka nilehibe tamiko. Mampatsiahy anahy an'ireo namako rehetra niaraka nilehibe tamiko izany satria hira maha. Ie. Zay zany rehefa tafiaraka dia miaraka mihirahira sy ohatr'izany. Tsy le tononkira akory no ahatsiarovako andrareo fa lay hira mihitsy zany, le ambiance hira fihiranay zany ity, dia ie, mampatsiahy anandrareo. Tiako, tiako ary tena faniriko raha ialahy no mba namana mety handray ireto tanana. Indrisy, indrisy, tô mitady ny tsy misy fa ialahy raha fahafahana tô mandà tsy mety ho namana. Eto aho dia mipitrapitra sy mitsiriritra ny tsy natao ahy, nefa fitia tsy mety ho ritra, mikiry sy maditra natokako any ialahy. Dia hira manaraka indray a. Misy hira anankiray izay tena tsy mety tadidiko mihitsy, fa izay hira izay no natolotry ny cousin anay ho anahako alohan'ny nandehanako taty. Fa ity hira anankiray ity koa ahatsiarovako an-drareo. Manana groupe izay aho hoe Fizarasoa no fiantsoana anazy. Efa mety efa maty izay ilay groupe satria tsisy mivory intsony zareo, tsy misy miaraka izany intsony. Fa Fizarasoa ny anaran'ilay groupe, dia izay mpihavana rehetra zany, cousin cousine avy amin'ny dadanay no miaraka, dia ahatsiarovako ny Fizarasoa zany ity hira ity e. Ye. Vetivety foana aho dia tonga aty, vetivety foana aho dia tonga aty hamangy ny tanàna. Vetivety foana aho dia tonga aty, vetivety foana aho dia tonga aty fa ianao tsy tamana. Mbola misy dia hitondrako be dia be indry, raha mbola misy dia hitondrako be dia be raha tiandry. Ah, ity hira anankiray indray ity a, zako nankafy Melky be mihitsy taloha, fa sady tsy mihaino hira intsony aho no ohatran'ny tsy dia tsy haiko e, ohatran'ny hoe taloha ihany izy no tiako, tsy haiko. Fa ity hirany anankiray ity zany a, ohatran'ny hoe mampamanimanina anahako ny Madagasikara sady ohatran'ny hoe ahoana re zany e? Ohatran'ny hoe mahavelombelona ny fanahy ve? Satria moa tsika kristiana, dia za moa zany kristiana, dia hira ohatr'izao, na dia hoe hirana mpanakanto ara fa hira fiderana, dia mahafinaritra anahy foana zany ilay izy. Dia ity zany tiako be mihitsy ity hira anankiray ity a. Ndao re. Isaky mahiteny aho dia miahotra, isaky mba hilaza aho dia matahotra. Efa impiry moa fa ankehitriny izaho hanolon-tena ho an'i Jesoa Mpamonjy aho fa olom-baovao. Ny androandroany nilazako an'i Jesoa fa hanompo azy aho. Ny androandroany nilazako an'i Jesoa fa hanaja azy aho. Fa ny androandroany nilazako an'i Tompo fa izy irery, izy irery ihany. Hanolon-tena ho an'i Jesoa Mpamonjy aho fa olom-baovao. Zany efa hifaraparana ny fiarahantsika eto. Ireto hira manaraka ireto a. Ahatsiarovako ny fotoana izay nahatongavako voalohany indrindra taty Amerika, izany hoe ahatsiarovako ny 2 taona izay nahatongavako taty, izany hoe hira nalaza tany Madagasikara tamin'izahako efa tonga taty, sy hoe hira mba hoe ahatsiarovako ny any an-trano, ny any Madagasikara, sy hoe hiconnecteko amin'ny olona any, hira izay nangatahan'ny olona tamin'izany, nijery na ny olona nijery YouTube, nijery ny YouTube-ko reto ny hira nangatahan-dry zareo. Antsasany amin'ireto moa izany nangatahan-dry zareo, izay no nahafantarako an'ilay hira sasany. Ohatra izao hoe hiran'i Izita kay ilay izy, fa Wayzita no niantsoako anazy tamin'izany. Tsisy nilazana hoe Izita anie izy ity fa Wayzita hozy, dia ok daholo koa izy rehetrarehetra. Fa hiran'i Izita izao ohatra nangatahan-dry zareo, ity hiran'i Zay ihany koa nangatahan-dry zareo. Dia ilay hiran'i Tifatifa, ohatran'ny tia mihaino Tifatifa tamin'izany rehefa manembonembona iny, dia miaraka mihira amin'ny Tifatifa, satria samy, tsy haiko hoe samy vehivavy mampiara-peo ve sa hoe ahoana ny antony, fa bon, nahafinaritra anahy ilay miara-mihira amin'ny Tifatifa e. Nisy fotoana nahitana toa tena irery, nisy fotoana nitady anao tsy nahitanao aho, ny andro tontolo lasa ianao tany anao. Fiainana ve tsisy tarainana ve tsy hita mandrak'androany, aloka ny serana tsisy fiverenana ve sa veloma mandrakizay tany anao. Aza avelanao irery aho na dia eritreritra kely atokanao antsika. Aza avelanao mody aho raha tsy mitondra ny masoandro natokako ho anao. Resy ny andro fa ny tena tsy miandady, satria mbola misy miandry any alavitra any e. Tsy maintsy miverina fa miandry ilay mifandrina mafana eo akaikinao. Aza avelanao irery aho na dia eritreritra kely natokanao antsika. Aza avelanao mody aho raha tsy mitondra ny ilay masoandro natokako ho anao. Dia ity hira farany ity ahatsiarovako ny zanako. Sombiniaina ny middle name, tsy haiko hoe inona ny iantsoana an'izany. Prénom ihany izany ny amin'ny teny frantsay raha tsy diso aho, fa prénom, deuxième prénom, tsy haiko. Fa Sombiniaina no anaran'ny zanako, izany hoe ny middle name izany fa tsy ny fiantsoana anazy. Rina Bella ny fiantsoana anazy. Dia tamin'izy vao teraka dia nalefan'ny cousinako tao amin'ny Facebook ity hira ity. Efa miray maraina ny andro ry zareo. Efa fantatro efa ela ity hira ity, fa ahoana re no ilazako anazy? Ohatran'ny hoe rehefa mihaino anazy aho izany dia ohatran'ny ahatsiarovako ny zanako foana ilay izy e. Hiran'ny Poopy mahafinaritra be, efa tamin'izahako mbola kely no efa fantatro ity hira ity. Dia mino finaritra ary e. Apetrako eo an-tananao ary ombainy hatsaranao, Andriamanitro mba tahio sombiniaiko io. Zaho mba toroy sy ampahalalao ahay hitondry ilay nomenao, ampio ahay hitarika io sombiniaiko io. Tena iangaviko anao ho eo ambany tantananao, omeo fo sy saina madio sombiniaiko io. Bye bye. Bye bye. Say bye bye. Bye bye. Ok, de zay indray ny amin'ny androandry zareo. Enganeka nahafinaritra anareo le izy a. Tsy nirako ny hira, tsy ilay hira manontolo ny irako fa sombitsombiny, satria indraindray koa tsy haiko le tononkira, de indraindray sao de lava loatra le vidéo. Fa enganeka mba afa-po ianao izay nangataka, de afa-po ihany koa anareo rehetra izay mijery. Zay indray raha fa de misaotra betsaka anareo rehetra nijery, de manaraka indray, veloma daholo. De misaotra betsaka anareo nijery an'izay vidéo izay hatramin'ny farany. Raha ohatra ka tianareo le izy, de aza adino manome j'aime na pouce en l'air. Aza adino ihany koa ny mi-cliquer eto amin'ny tarehiko boribory eto raha ohatra ka mbola tsy ni-abonné tamin'ny chaîne-ko ianao, fa tena zava-dehibe amiko tokoa izany sady manampy anahy be dia be raha ataonao. Maimaimpoana le izy, de eto amin'ny vidéo manaraka.